Bonsoir daholo tsika rehetra izay mpanaraka ny page Tantine Fabiola. Hiteny kely aho satria niezaka foana ahako a. Za moa zany tsy niteny. Nangina ahako satria miezaka foana zany tsy mivaky loha e, miezaka foana zany za tsy mivaky loha, tena miezaka foana aho fa androany ahako a, tsy fantatro na buzz ny fandraisana anazy, samy manana ny fandraisany anazy, amin'izao fotoana izao aho de tsy afaka miditra ao amin'ny page Tantine Fabiola, tsy afaka manao live moa zany satria nanao live ahako a, efa matetitetika moa zany izy io a, raha malala moa zany ny toe-tsaintsika eto a Madagasikara. I Ramalala tsy haiko aloha na hoe i zesta na tsy i zesta, samy manana ny fandraisany azy. Za angamba hatramin'izay nanaovako live, za tsy mbola nanao mi-bosta page zany. Za tsy mi-bosta page satria ny olona efa mahafantatra an'izany Tantine Fabiola zany daholo. Za tsy mbola nangalatra, tsy nisoloky olona aho koa teto amin'ity tambazotra Facebook ity. Nezahana satria androany mafy be ny pub izay ataoko a, satria hoe manao entana mora ako a, de manimba tsena, ezahana lasa mi-Fabiola daholo ny olona, de ahoana ny higafiana an'io Fabiola io a, ahoana ny fomba tsy hampandeha ny tsena an'io a, fa tena teneniko anareo ny zavatra mahazo anah, tena teneniko anareo ny zavatra iainako a. Fa tsy mbola nitaraina teto amin'ity Facebook ity ahako. Tsy mbola niteny teto amin'ity Facebook ity ahako. Tsy mbola na. Fa teneniko anareo a, ato amin'ity trano fanaovanay live ity tompoko ô. Misy fanafody atsipin'ny olona foana, hatramina moara, fanafody gasy, no feno ato amin'ny tranonay a, atsipy. Tsy hay tsony na alefa any amin'ny moasy avy aiza na avy aiza na avy aiza. Zany ny fanafody, misy fanafody foana atsipy a aty amin'ny trano na trano lava trano ipetrahako zany, na aty amin'ny trano fanaovako live zany a, na aty any an-tsenako zany a, misy an'ireny moara a, tsy le izy moa zany fafako fa devoly, fa fanafody no asesy isan'andro aty aminà, atao tolaka ako a, tolahana hatramin'ny tôbilako a. Nisy fotoana aho tena teneniko anareo zany fa tsy niteny teto amin'ity Facebook ity aho fa accident. Tena hoe accident, 10 taona nitondra tomobile fa mbola tsy naninona izany tomobilako. Fa tena hoe fanafody atao ao anaty tomobilako, misy fanafody gasy ao anaty tomobilako. Saika accident saika nahafaty olona tamin'izay fotoana izay aho. Tsy navoakako teto izany satria za mazaka. Tolàna hoe inona ny hamonoana an'i Fabiola? Inona ny zavatra atao amin'i Fabiola satria manelingelina satria ahoana? Tanavo niakatra manelingelina eto Madagasikara satria mandeha ny tsena ny ataony daholo izao rehetra rehetra izao a! Ahoana ny hanimbana an'ity vehivavy ity a? Fa miseho mafy a! Dia mbola izaho ity. Hoe imaginez hoe za ny zavatra iainako a! Za tsy mbola nilevile, tsy nilavolefina teto amin'ity Facebook ity, tsy nilavolefina teto ahako fa mbola za ity. Eritrereto hoe antsipazana fanafody ny tômôbilako. Vao tamin'ny semaine teo a, tômôbilako a, misy may a, ao ambanin'ny tômôbilako nisy may antsipazana zavatra hodorana. Satria miseho milay fa mbola Andriamanitra mbola miaro anah foana. Mandeha manao live ahako a, signalena a. Signalena ahako manao live a, lazaina fa mivarotra entana arnaque a, mpisoloky a, escroquerie a, zany ny signal atao amin'ny live ko a. Zany ny atao a debloquer ny Facebook amizay maty ny page nio a, fa ny page nio mandrebireby anay eto Madagasikara a, satria zahay a, zany ny toe-tsaina. De hatraiza, hatraiza ny fanimbana olona ohatr'izany hum. De nareo moa zany mieritreritra hanimba anah hum. De reo mpiasa vahoaka be velomiko eto reo, nareo nge potehanareo, za nge efa fa, za ne reto efa manana trano e an, za efa manana tomobile e, za efa ny tranoko afaka mpanofaiko ny tranoko de efa miaina aho na tsy mivarotra ary e, za manana ny vadiko, ny vadiko manana ny asany e, sao de tsy fantatrareo zany? Manana trano. Za afaka mpanofaiko ny tranoko na tsy miasa ary aho, vadiko za manana ny vadiko afaka mamelona anah fa za no te hiasa. Fa ireo olona miasa ato amiko ireo, reo nge potehanareo e. Reo nge potehanareo e. Reo olona miasa be da be reo nge mamelom-bady aman-janaka reo e. Fa za Fabiola nge efa tsy potikareo e. Za manana vady. Za afaka velomin'ny vadiko aho. Hum. Sao de tsy hainareo zany. Fa ny anahy tsy avoakavoakako ohatrinareo eto hoe ty ny vadiko e, ty ny zaoako e, ty ny zaoako e. Satria efa fantatro fa andeha ho potehana hatramin'ny fiainan-tokantranoko indray raha andeha aderaderako eto ny vadiko a. Dia aleoko ny vadiko mipirina tsara any, aleoko ataonareo hoe. Hoe aleoko ataonareo hoe maninona izy ity? Hoe tsy manambady e! Zao io e! Mama sôsy io e! Mankaty. Tsy maninona aleoko aho miheno an'ireny teninareo ireny toy izay andeha avoakako eto. Tsy avoakako eto jamais ny vadiko andeha avoakako aminareo eto izany. Satria ny tokantranoko tsy andeha ataoko ho potehanareo. Hum? Potehanareo ohatr'izao ny asako. Potehana ny asako. Satria ity tsy lefy. Hum? Satria ny entana compte conteneur miditra ao aminy. Fa ahoana ity vehivavy ity? Hum? Satria ny entana zay mandafo 200 000 ariary a, ity mandafo 50 000 ariary, k'zay nge maka any amin'ny usine e, an! K'nareo nge mandeha any Chine ny dianareo a! De lasa nareo ny entan'i Fabiola no mamaika anareo, ny andeha hanenjika an'i Fabiola no mamaika anareo any Chine, fa tsy mamaika anareo hoe inona ny zavatra ataoko a! Inona ny zavatra ataoko a? Mba hampandeha ny hitadiavako vola. Fa vao tonga any Chine ianao dia tadiavina daholo hoe aiza ny entana hangalan'i Fabiola entana. Zany mamaika anao handeha any. Tonga aty ianao a, midona amin'ny poteau amin'izay satria i Fabiola mahazo entana 20 ny hangalan'i Fabiola an'iny entana iny a, ny anao a 100 ariary. Tsy tafavoakanao amin'izay le prix tonga aty Madagasikara a. Dia ny inona sisa ny hevitra? Andao potehana io, andao signalena io. Zay sisa ny hevitra azo atao. Zay sisa ny hevitra azo atao. Hum? Ne, ianao te hiditra perte hilingilingy andeha any Chine any nefa ianao tsy manana expérience. Hum? Avy eo an, maninona indray? Mandeha indray avy eo an, milingilingy zao vente en ligne indray atao Fabiola aty à Chine dia lasa daholo ianao vente en ligne mandeha any Chine. Nefa ny tsy hainao indraindray ny entan'i Fabiola an, efa aty à Madagasikara efa manana. Dia tsy tafavoaka intsony amin'izay an. Tsy tafavoaka intsony amin'izay le prix an, dia migafy sisa. Tsy tafavoaka le prix satria ianao mieritreritra andeha hamono an'i Fabiola nefa ianao maty alohan'i Fabiola. Hum? Satria ah manao vente en ligne Fabiola aty Chine fa andeha hitotonanay any Chine koa dia ataonay koa. Hum? Nefa tsy tafavoaka. Tsy tafavoaka le zavatra atao tonga any Chine amin'izay tsy tafavoaka le izy. Dia higafy sisa ny atao. Satria ianao mamoaka any Chine mieritreritra fa tsy ananan'i Fabiola ny entana tonga nefa ny Fabiola efa manana aty à Madagasikara. Avoakan'i Fabiola amin'izay ilay izy midona amin'ny poteau a, lasa adala amin'izay. Satria ny dépense anao any Chine, an, ny hofa-trano, ny hofana hotely, ny frais anao mandeha any Chine ohatrinona. Tsy tafavoaka amin'izay ilay entana, an. Tsy adalako, tsy, le stratégie nefa ny te hanao nareo te hanao affaire nefa ny tsy mahay, te hanao affaire nefa tsy mahay affaire dia manapotika sisa ny atao. Mba mianara aloha alohany. Maimaika hoe mandeha any Chine Fabiola fa andeha koa zay an. Manao live Fabiola any Chine fa hanao live koa zay. Dia avy eo lazaina fa Fabiola manimba prix anareo. Hum? Lazaina fa Fabiola manimba ny tsenanareo. Hum? Nefa nareo no milingilingy zavatra tsy hainy atao. Zavatra tsy hainy atao. Manana vola kely hanina ary, mitrosatrosa kely ary amin'ny banky ary, lingilingy Chine any andehanana. Hein? Tonga any amin'izay aiza ny angalan'i Fabiola entana. Dia avy eo tsy tafavoaka amin'izay ilay izy an. Dia misopatra sisa dia hoe ity page-ny ity an, nosombaintsika, dia miray hina atao daholo ny fianakaviana iray manontolo sy ny aleo ny page-ny. Andao atao an'izao, andao simbaina io. Hum? Satria te ho ana, ianao te hanan-karena tampoka. Raha te hanan-karena tampoka dia zay sisa ny atao satria entana amidinao 200 000 ariary a, Fabiola mandafo 50 000 ariary nefany a possible be ianao tsy mametsiny anao raha handafo an'izany satria samy manana mason-karenana io fa tsy tokony aty amin'i Fabiola ianao ny andeha hanimba an'i Fabiola satria Fabiola zay nge zay nge mba manana expérience e hein, matoa zay manao an'io zavatra io a efa mba étudier-nay io fa te hilingilingy. Avy eo amizay amidy 400 000 ariary, 100 000 ariary, hein? Fabiola aty mandafo 150 000 ariary, 125 000 ariary. Hum? Dia tsy tafavoaka intsony. Dia ny migafy sisa ny azo atao satria maty vola. Zay sisa ny azo atao. Be da be ireo mpivarotra reo. Le mpivarotra tsy mazaka moa zany, misy mpivarotra indray tsy mieritreritra an'izany, tsy mba misy tena tsy ratsy toetra zany. Fa misy tena mpivarotra ratsy toetra, mpampisavy, vao maika me potika. De signalena de zany zavatra signalen-dry zareo ato amin'ny page, page ko efa signalé any amin'io hoe escroquerie. Zay no nanaovan-dry zareo nahatonga an'le hitanao le live teo tonga de tsy hita. Zany ny zavatra ataon-dry zareo. Tsisy, androany aho tompoko tsisy resaka marika ny zavatra namidiko teo fa ny page nataon-dry zareo teo aho hoe escroquerie. Mivarotra zavatra mpisoloky. Zay ny zavatra nanaovan-dry Rosniala mahazo. Zay nge mahazo message avy any amin'ny Facebook e. Fa tsy hoe inona e. Io raha vao resaka mahazo message avy any amin'ny Facebook. Hoe ianao escroquerie ianao. Escroquerie ianao an. Escroquerie ahako. Zay zany ny signal nataon-drareo hoe mivarotra zavatra hosoka tsy haiko inona daholo, inona inona argent tsy haiko inona daholo izy teo. Inona inona daholo le izy teo iny? Escroquerie tsy haiko inona. Tsy hoe mivarotra zavatra mpisoloky. Arnaque, hoe arnaque ahako mpisoloky. Zany ny zavatra ataon-drareo ary olona maromaro hoe ndao. De zay ve ny eritreretinao fa ande ande zay toetra ratsy zay ve? Hum? Izay ve ny eritreretinao fa mety hampandeha ny tsenanao ve zay? Olona maromaro zareo reo mpivarobarotra reo. Mpivarotra mpangala-tahaka, mpivarotra maika andeha any Chine, andeha hijery ny entana ataon'i Fabiola, andeha hijery ny zavatra ataon'i Fabiola, dia izy le perte amin'izay, perte amin'izay dia marary an-doha dia izay sisa ny azo atao. Mihazakazaka daholo andeha ho any Chine hanao live, hanao love shopping aty Chine, satria izay, izay indray ny ataon'i Fabiola dia milingilingy any daholo. Milingilingy mandeha any, tsy tafavoaka amin'izay ny prix, ary amin'io a diso fanantenana, zay le problème, diso. Satria za nanomana hoe hanao an'le tolotra anniversaire ko aho. Mila manino izy ity? Manao an'ilay tolotra anniversaire ahako a. Tsy ny tsisy Facebook mi-bloquer za fa nahazo message hoe 172 personnes ny signal, 172 personnes ny signal fa hoe arnaque. Zany hoe ny mpiasa mpiasa ray manontolo a, ny fianakaviana ray manontolo a, dia le mpivarotra maromaro a, hoe andao signalena Gafy ny Fabiola satria nalefa ny fanafody gasy. Tsy mandaitra, tsy mandaitra amin'i Fabiola ny fanafody gasy alefa. Fanafody gasy roa sachet na nasorina tato amin'ity tranoko ity. Fanafody gasy roa sachet. Hatrany anaty tomobilako. Ny boutique, moara, reny moara moara, tsy haiko misy lamba mena, misy an'izany hoe ah, misy la croix, misy la croix menamena le fanafody gasy. De misy moara reny a, de atsofoka ao. Tena marina gaga nanao zavatra tao hafa prix. Gaga nanao zavatra tao aminy prix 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 hafa ny prix dessus a, nefa nasaina aloako fatiantoka izy raha izao no mitohy. Tsy azo. Tena hoe zany, tsy mba fifaninanana ny atao a, fa zay sisa. Alefan-dry zareo avy any am, anareo moa tsy mahay amin'izao? Alefan-dry zareo mandeha any amin'ny mpanao fanafody izy dia ireny mpanao fanafody ireny mandefa an'io aty e. Ireny no mandefa anazy aty. Fanafody androany apoakako anao mpanao fanafody io fa efa tratra ny fanafody nataonao dia alefaso indray fa tsy mahavoa anah. Fanafody anatina boatina boatina amin'izay ianao hitanao hoe tratra ilay fanafody nataoko. Tratra ilay fanafody nataoko. Andriamanitra ô kay ve hitan'i Fabiola le fanafody kay tratra e! Zay tsy nahery le fanafody nataonao ô! Tsy nahery. A boatina a tsy haiko raha boatina ranomanitra a, boatina shampoing a, tsy haiko boaty boatina zavatra ireny, de misy lamba menamena ao anatiny, de misy fanjaitra, misy tsy haiko inona, misy inona, zany ny zavatra tolaka. Fanafody roa sachet. Dia za vao tonga avy any Chine taprès teo koa dia iray sachet indray nasorina teo. Teneniko anao izy androany. Teneniko anao hoe tratra ny fanafody ataonao ato amiko eny. Dia mbola amangala indray. Misy hatrany am-pasana, misy olona tena maka hatrany am-pasana mihitsy vovo-paty. Reny an, tsy voatery miditra aty an-trano fa alefan-dry zareo reny, efa misy mahay an'izany, alefan-dry zareo reny. Tsy voatery le olona mitondra an'ireny eo fa alefany reny. Afaka alefany reny. Hitanareo le film, hitanareo le film inona izy ty? Ah, film karana reny, de hitanareo le mandeha am'ireny de mangataka, de alefa avy any amin'ireny le devoly no manatitra anazy eo. De ohatr'ireny tsika reny. Tsy fantatra intsony na misy mpiasa hoe voakarama izy moa na aiza na zany. Tsy mandiny, tsy problème le ana fa le mifamotika. De ito manao live a, de eo daholo. De mieritreritra ve ianao zao fa hoe maty Fabiola? Zay zany le tanjonao. De possible ve ianao tena hoe ampahantra anahy? Za manana vady afaka mamelona tompoko, teneniko tsara zany. Za manana vadiko miasa, afaka mamelona anahy, manambady afaka mamelona na tsy miasa aza. Teneniko anareo zany. De fa reo olona reo amin'ity fiainantsika eto Madagasikara amin'ity efa fahantrana. Za mba manome asa ho ataoko hoe mpiasako 70 a, de atao hoe manambady aman-janaka misy miteraka firy reo olona reo? Mpiasa firy reo olona reo? De reo olona reo no potehana. Reo vue reo mijery reo, ataoko hita mihitsy satria mijery reo izy zao hoe oay le ty e, tena tsy nandaitra le zavatra nataontsika. Tena hoe misy an'izany, tena teneniko anao za fotsiny hoa tsy mivaky loha. Misy an'izany za tsy tafitsangana malemy fa mbola izaho ty ary tsy hahafaty anahy zany. Tena hoe tsy ho vanona, tsy ho vanona. Na werawera io na tsy werawera io zay mivarotra ry se a. Na werawera io na tsy werawera io zay mivarotra, asio. Asioko Google pour un enfant compte fake zao manaoko fa mbola tsy navoa nareo. Mbola tsy navoa nareo de alefaso fa nareo tsy hafaty azany. Tohizo, tohizo, alefaso indray, mangala indray any am-pasana. Alefaso aty indray ny fanafody any am-pasana. Alefaso, alefaso indray ny fanafody any am-pasana. Tsy zaka. Satria hoa mahita. Satria mampatonga an'le androany tena gafina mihitsy le androany a. Gafina le androany satria iza hoe hanao Dubai Chine tsika satria misy olona tonga any Chine de matahotra satria ho faty antoka. De hoe hanao live Dubai Chine tsika de ny olona koa zany miantso satria ouais le ty eto efa nanan'i Fabiola ny entana. Nefa ny ary tao 500 000 ariary, 400 000 ariary, 600 000. Ataon'i Fabiola nefa moins de 150 000 ariary. De marary kibo de hoe aleo gafina tsy tafiditra io. Satria rehefa tsy tafiditra manao live io a de mankaty daholo ny olona mijery, de ny izay miwerawera moa zany masapri de samy mividy an'le 400 000 ariary, 500 000 ariary satria andeha hanimba an'i Fabiola, satria Fabiola andeha hanao live moramora. Satria Fabiola andeha hanao live mora. Satria izay avoaka ty to ananan'i Fabiola ny entana. Zay to alefa alohanan'i Fabiola. To conteneur miditra vao mainka conteneur miditra ato amiko. Satria za tsy andeha diako any Sina, tsy andeha hilalao bobota tsinoa. Ny diako any Sina tsy andeha hakahaka sary fotsiny diako any fa andeha hiasa, andeha hiketrika ny diako any Sina tompoko. Tsy andeha hanindry hitady fa andeha hitady hoe aiza, inona indray ny zavatra tokony ataoko any Madagasikara, inona ny fomba hitako vola, inona ny fomba hamezako asa an'ireo ankizy izay miasa ao amiko ireo. Inona ny fomba zay ny anahy ny diako any Chine fa tsy hoe aiza ny tany andehananako, aiza ny tany andehanana be. Satria tsy nazaka an'le conteneur niditra tato amiko, trois conteneurs niditra tato de tsy zaka zany. Firy carton fa tsy le ray carton kely, roa carton kely ny azezizezi teraky ny Facebook hoe nahatonga entana de tsy zaka zany. Ah, manaraka ao mihitsy ry mpamosavy amizao ka. Manaraka mihitsy ry mpamosavy amizao. Tena romotra satria mandeha any Chine Fabiola, misisika ny olona. Manao live, manao ianao any Chine faty antoka ny raisina. Tsara raha misy olona mividy, mbola tsy hay ary na annulé ny olona ny entana. Nga reo olona reo ndeha hanao hoe JP JP, misy ny JP wera wera amin'io, misy tonga aty ny entana tsy tiako indray ozy. Nga moramora zany te iny zany. Fa za tsy ary niteny an'izany, tsy ary nitaraina, tsy ary niteny an'izany aho. Hoe zany ny zavatra anaovana anah eto. Nareo ankizy koa, za tsy miteny an'ireo ankizy koa androany reo vao mety gaga hoe misy an'izany ato e. Fa za tsy miteny an'ireo aho. Hoe hay ve, hay ve, fanafody. Eto am-pa-, hitanareo za misy fotoana eo am-panaovana live tonga de malemy za. Tsy reraka, za tsy arerahan'izany, za nge reto matory amin'ny 12 aho vao mifoha amin'ny atoandro e. Za matory eny amin'ny 12 amin'ny 1 vonoko ny téléphone, za zany tsy tokony ho reraka hoe inona izany. Fantatro ny any gabariako. Fa ilay fanafody mahery fa saingy tsy mahavoa anah ny tena hoe manjaka. Zay ny zavatra andeha atao. Zay ny andeha tsy zaka. Oui zay, andeha any Chine de andeha hanao TikTok, andeha baka zany ny dianao any Chine, fa ny anay nge tsy avoakanay eto daholo e, zay mantsy mahadisodiso fanantenana anareo, tsy avoakanay ny ampa, tsy avoakanay eto daholo ny secret anay fa rehefa tonga eto zay vao oay, taiza nangalan'i Fabiola an'io an, io zao Fabiola nanao an'ireny reny cuisine, inona daholo reto décoration décoration reto hum, aiza ny angalan'i Fabiola le décoration, manana firy milliards hum. Andeha hitady décoration Fabiola, mazaka firy conteneur? Mazaka firy conteneur? Ka andeha eh, décoration Fabiola, décoration Fabiola. Le page ho am'izao, tsy afaka hanaovana live, zay ny tanjona. Ah, ka ampifantariko anazy, saika tsy hiteny aho fa ampifantariko anazy androany hoe tsy nandaitra le fanafody. Raha tsy teneniko mantsy le izy de mety hoe falifaly foana izy. Ampifantariko izy androany, ampifantariko androany, ampifantariko androany hoe tsy nandaitra ny fanafody a, tsy nandaitra. Tsy zaka le hoe te ho mendimendy. Tsy mizakako taona hita maso mihitsy hoe conteneur ny tafiditra ato amin'ny lakoron'i Fabiola-ko. Hum? Ny anay izay mizesta amin'ny entana efatra, dimy carton na arrivage, arrivage tsy zaka amin'izay. Vao mainka nefa le roa telo efatra tsy lany amin'io. Roboroboko, vetivety tonga dia jereo, décoration, amin'io ny olona mifarombaka. Amin'io ny olona mifarombaka, mifarombaka hoe live Fabiola mifarombaka, satria ny olona mahita tsara hoe atonony, ary za koa tsy andeha hiditra faty antoka, tsy anatin'ny saiko tompoko ô. Zay, tsy anatin'ny saiko hoe andeha hanapotika angakoto aho na Irabe, fa ny masikarenako. Ny masokarenako ny anahy efa azahoako tombony ny anahy matoa ataoko. Ny masokarenako no fantatro fa tsy nieritreritra mihitsy aho hoe ah, andeha hampiteriko Rakoto tena mba io Andriamanitra an-tampon'ny loha io. Io Andriamanitra eo an-tampon'ny loha io. Fa ny anahy ny masokarenako ny kotiko hoe ohatrinona nangalako an'ity entana ity ah, dia ohatrinona namarotako an'ity. Ka ny antsika anie ry reto izao ny problème antsika e. Hum. Possible be ianao raha ohatra ka mandafo thermos na 200 000 ariary, possible be, nefa za mandafo 55 000 ariary. Ny anao nge ato amin'ny Alibaba ianao no mividy entana e. Ianao nge any amin'ny en ligne mividy entana e. Entana en ligne zany tompoko efa trois fois, deux fois zany prix en ligne zany. Teneniko anareo tia mividy en ligne io. Dia problème avy eo tsy tafavoaka en ligne ko. Amin'ny Alibaba, amin'ny Pinduoduo, amin'ny inona daholo ny any Sina any, 1688. Ao ianao no mividy entana. Ny entanao nefa ny entana efa deux fois, trois fois plus ny eny an-tsena. Tsy tafavoakanao intsony ilay izy a. Dia eo amin'izay nefa ianao matikambo. Nefa ianao matikambo hoe tsisy mpanana ny entanao. Ianao matikambo hoe za irery manana an'ity. Nefa ny olona mahita ny angalana entana. Ianao raha mety maka 150 000 ariary, possible anao mana, fa zay nge mety maka 20 000 ariary e, an 20 000 ariary mety angalanay an'io 30 000 ariary. Tsisy olona andeha hiditra faty antoko zany, tsisy olona adala eto. 70 olona ve nandoava karama firy million? De ahoana moa zany andeha ahoana moa zany andeha hiditra perte? Ahoana moa ny idirako perte, hoe andeha anapotika ny tsenanareo ny diako? Ahoana ny ampotehako ny tsenanareo? Ahoana ny andeha anampotehako ny tsenanareo, hoe andeha ataoko ampidiniko ny prix-ako, Ampidiniko ny prix-ako mba hahafatiny eny anina. Fa ny anahy quantité mandeha mitety usine tompoko ny diako. Matoa za hitanareo reny zay mandeha ary, mandeha ary, mandeha ary be, mandeha tsy mijanona ao a Guangzhou aho, fa nareo no vendrana. Za tsy mijanona ao a Guangzhou zany, mandeha mitady entana, mandeha province rehetrarehetra io aho, mandeha mitady entana de tsy tafavoaka. Tsy tafavoaka le entana. Fa tsy hoe andeha ampotehany, tsisy raha raiko zay samy amin'ny client an'izany, tsisy raha raiko an'izany. Fa ilay zagafina. Za le gafigafina amin'ny page-ko sy ny alena hoe za escroquerie. Iza ny solokiko teto Madagasikara? Iza? Hoe escroquerie ako. Zany ny signalena any amin'ny Facebook hoe arnaque. Zany nampotehana an'le page-ko tontine. Tsy afaka manao live ao aho. Zany nge mahatonga tsy afaka miditra ao aho. Tsy afaka manao live ao aho. Tady volako ve tsy hiteny aho? Tady volako ve tsy hiteny aho? Te ho snob mivilana nefa tsy afaka makaiza akory. Tonga ary ianao, aiza ny firenenganan'i Fabiola entana? Any Chine ianao, tonga dia alefa ny capture farana ny entan'i Fabiola. Tsy tafavoaka amin'izay le entana. Tena ratsy toetra. Te atao daholo izay ataon'i Fabiola rehetrarehetra izao. Atao daholo. Lasa manao live Fabiola ary Chine, tongavako any Chine dia ataoko nefa tsy tafavoaka le prix. Mivendrana ihany koa moa ny laingo-bebena. Satria inona? Ary mbola andro, mbola za tsy afaka eto amin'ity Facebook ity zany. Mbola ho alaiko baraka eto a, le miseho amin'ilay mangalata, miseho amin'ilay hoe ty entana anay ty qualité, fa ho avoakako eto aminareo eto hoe lainga zany. Ity jaonjiko tsao moa de ataony anareo qualité de amidiny 200 000 ariary aminareo, fa ity ny qualité. Mbola ho alaiko amin'izay a, tonga de kopy daholo amin'izay hoe Andriamanitra ô, avoakako anareo eto. Ity marque ity a, hitanareo ty akanjo ty, io marque de raha nahazo an'ity akanjo ty ianao de jereo ty marque an'ity akanjo ty. Avoakako eto zany, aleo ho maty any ny tsena rehefa ratsy toetra. Avoakako aminareo eto le olona milaza hoe qualité ny entany, zao ny entany. De avoakako eto hoe ity akanjo ty a, ity ny marque an'ity akanjo ty a. Raha nahazo an'ity ianao de jaonjoko loatsontso io, fa mody ataony an'izany hoe qualité. De ity marque an'ity akanjo ty de mividana ianao an'ity, de mividana an'ity, de ampitovio ity raha mitovy. Amin'izay vao baraka tsara. Alaiko baraka. Tsy teneniko fa mizesta fotsiny ahako e. Ataoko. Amin'izay eo. Zay. Satria misy tsika le mana mieritreritra hoe rehefa any Chine manao live ny olona, de eritreretina hoe tsara daholo ny entana, qualité a, de mirombirombo a, fa ho ataoko pipi à culotte. Aza ataoko pipi à culotte de gafio ahako. De eto tsika hifankahita eto fa gafio ahako. Za tsy amisavy, tsy ataoko mandrakizay doria maina ny amisavy olona, tsy hanao an'izany ahako. Fa eto tsika mahazaka concurrent, mahazaka eto. Tsy ho ataoko mandrakizay doria maina zany andeha amisavy olona zany, tsy hanao an'izany aho. Tsy ho ataoko zany, matahotra an'io Andriamanitra io aho, tsisy tombontsoa mamisavy olona zany, tsy hanao an'izany aho. Tsy ho ataoko zany. Ary mba hifantako amin'ny zanako hoe andeha hanao hoe, ary mbola teneniko antsika arak'izy tsy hanao an'izany. Itsika arak'izy tsy hanao hoe eritreritra andeha amisavy olona zany. Tsy hanao an'izany aho, fa mahazaka fotsiny. Concurrent déloyal nge zao ataonao e. Tsy olona iray no roa no mitaraina fa maro, de tokony mandinika. Concurrent de Royal amin'inona? Fa izy zay mahazo morako. Zay io zany fa mivoaka le inona izy ity? Zay fa mivoaka le mpamosavy. Io le mpamosavy fa mivoaka. Tena hoe concurrent de Royal hono ko zay mahazo morako. Nahoana kosa ny concurrent de Royal izy nahazo mora ozy le olona. Za io fa mivoaka le mpamosavy. Nanao compte fake le mpamosavy a. De io izy concurrent de Royal hono ny ataonao. Ha? Concurrent de Royal hono ny ataonao. Nanana kely tolo ty fa enao toriko. Enao zany ho toriko. Raiso kely io compte io olo io a. De araivo a, arahantsika hatramin'ny numéro anokafany an'io compte io. Fa ho toriko ianao. Ianao zany kay io ho toriko ianao. Kitiny na compte fake ary ianao a. De tonga de désactivé. Fa ho toriko ianao fa ianao kay zany. Tonga de capturé io. Tonga de capturé io, vidiro ny anan'io a. Fa hoe alefako hoentiko any amin'ny polisy io rapitso. Hoentiko any amin'ny polisy io rapitso. Hoentiko any amin'ny polisy io rapitso de eto. Fa io olona miteny hoe concurrent an'io ianao a, ianao kay zany anisany. Matoa ianao mahasahy miteny zany hoe, matoa io olona io mahasahy miteny an'izany hoe concurrent de Royal anie ny ataonao e. Concurrent de za mahazo morako. Io zany le izy io. Manao compte fake izy fa arahako hatrany amin'ny any ty olona ty. Mahazo karena zay makary amin'ny usine-ko. Tadiaviny hivarotra lafo be ohatrinazy aho zany. Io mihitsy le izy fa misy maro tonga de capturé-tsika io a. Hoentiko any amin'ny any io rapitso. Any amin'ny cyber criminal io any io rapitso fa eo ny ahitsatsarana any zareo amizay. Capturé io a, sokafo io compte tonga de capturé daholo ny anaty compte ny olona io. Zay. Capturé ny anan'io fa io ny jerena any amin'ny cyber criminalité io e. Io ny idirana any io. Io ny hoentina any amin'ny cyber criminalité io. Zay fa mivoaka. Zay fa mivoaka. Concurrent de Royal ahoana? Zay le zavatra nataony zareo. Raisina daholo ny anaran'ireo compte fake reo fa tonga de hoentina any reo. Zay fa mivoaka. Io mihitsy le signal tsy zay ny zavatra nataony zareo tao anatin'le izy. Hoe zay ny zavatra nitsoratany zareo tao anatin'le izy. Zay mihitsy ny zavatra nataony zareo hoe manao anina ako. Tena tonga de mivoaka ho azy, mivoaka ny mpamosavy. Capturé io. Nisy roa izy teo. Aiza le anankiray? Zay mahita an'izay de alefaso aty amiko. Zay mahita an'izay de alefaso aty amiko. Zay mahita ny anankiray fa rongo zareo teo ny teny an'izay teo. Reo mihitsy le izy reo. Zay. Hoentiko any amin'ny cybercriminalité any ty rapitso ty ny kity ki any io a. Any io a, hoentina any io rapitso. Tsy inona ny diran'ny concurrent déloyal an'izany? Ahoana moa? Samy manana maso karenana io. Zay mihitsy ny ataon-dreo tao Facebook e. Tena mivoaka. 172 zareo reo a. Fa de ataoko inona, ataoko fahity. Andehanako any io rapitso. Za ki efa vita amin'ny FB fa hitako tao aminao izy tsy sabidy normal be hoe raha migafy a. Ka izy ry asinina ny andeha inako. Haiko za ngamatoa zany, concurrent ianao fa meilleur any ary vao nivoaka boutique de nifisainy nefa mba falifaly kala ray hoe ny lalan-tsenany. Haiko za ngamatoa zany, courage ianao fa meilleur ny azy vao nivoaka amin'ny boutique de nifisainy foana de faly kala hoe ny lalalalan-tsenany. Io a raisinareo tsara io an'io. Tena hoe vakina fotsiny mivoaka. Io fa mivoaka. Vakina fotsiny. Capturé daholo reo. Non, tsy ianao no manao concurrent déloyal. Ataovy omeny preuve par rapport au prix de marché de alefa ny comparaison amin'ny marché alainy sy ny fournisseur any zareo no mangalatra. Zareo no mangalatra. Be da be hono no mitaraina. Mandinia ianao. Ha! Fa za zany eritreretinao fa andeha diako eto zany andeha hiditra perte. Satria mandeha ny dian'olona sasany ne raha ty tsy haiko na rangahy ty mankany Chine ka miloloha sachet kely roa telo e. Fa ny anay nge carton ny alefanay any e. Te ho môlamôla andeha any Chine môlamôla nefa tsy kely vovokaina. Te ho any Chine any concurrent déloyal, déloyal. Allez! Reo hivoaka daholo capture daholo reo ratsy toetra reo. Tena ataoko mahita mihitsy reo. Misy lalàna io. Ataoko mahita reo. Ino zany? Ino zany? Samy manana ny bénéfice-ny io ko. Samy manana ny bénéfice-ny io ko. Déloyal, déloyal. Libre ny commerce, samy manao izay halafosany io. Ianao mandeha mividy entana ao amin'ny Alibaba sy ny Pinduoduo any. Possible ianao tsy mahalafo amin'izay dia hoe déloyal, déloyal be mitaraina. Ny entana alainareo iray roa teloko. Ny entanay amin'ny conteneur ve hitovy? Hitovy ve ny entana amin'ny conteneur sy ny entana iray roa telo misase kely mitambatambatra ery eny amin'ny eny Chine eny? Tohizo ny vente kina le vente le page anie gafin-dry zareo e! Za hono manao escroquerie, za hono mpisoloky, gafin-dry zareo le page. Zay nge le izy e, ataovy le vente nefa gafin-dry zareo le page. Tony mihitsy hoe mba manao compte fake io fa dia eto io fankahita eto fa hoentiko any amin'ny cybercriminalité io. Tena hoe hoentiko any amin'ny cybercriminalité io. Efa sokafanareo ve io any io? Aiza ny compte-n'io? Sokafy hoe ny anona an'io, sokafy hoe ny mombamomba an'io. Io no hitondrana anazy any amin'ny cybercriminalité any rahampitso. Mpamosavy. Ny olona mitaraina, mitaraina fa nga za nga aminareo olona adala sa inona ny frais mankany Chine firy millions ka andeha hanao vente à perte aho hein? Ny karama, ny karama mpiasako ao Chine ny karama mpiasako ato. Fa ahoana ny hampitovy prix aminareo aho? Nareo te môlamôla hivarotra eo nefa tsisy vovok'aina, tsisy foko. Te handeha hizesta hanindry an'i Fabiola, hanindry an'i Fabiola nefa ny tsisy fond akory fa môlamôla avy eo amizay hoe deloyal concurrent deloyal inona? Concurrent deloyal, deloyal. Ianao te hampitovy te hizesta hitovy an'i Fabiola nefa ny fond ary kely vovok'aina. Libre amin'ny prix izay tiany anaovana azy io. Satria hoe ireny thermos namidiko ireny an, namidin'ny sasany 200 000 ariary, 250 000 ariary. Dia i Fabiola an, mivarotra 55 000 ariary. I Fabiola an, mivarotra 55 000 ariary, différence ana 150 000 ariary. Mandeha, teneniko anareo fa tena deux fois ana prix any amin'ny usine an, ny prix ataon'olona. Ka diso fanantenana be izy tamin'le Valentino teoko, na zay mpanjifa aza gaga, ndry efa nizesta amin'le akanjo aty nefany. Hahahaha. Mbola. Ka tsy efa ity ve ny live mba miandry Dubai anniversaire? Ka tsy parany zareo le izy. Tsoparany. Soparany. Soparany. Te ho Fabiola. Firy ny client? Mipagafiny tsy afaka page tonti Fabiola tsy afaka anaovako live e. Tsy afaka miditra manao live ao aho. De ho anareo a, Zelina de abonneo ty aloha mandra-paha regle azy a. Na ho soparany eto aho je m'en fous. Tonga de efa ni-capturer-nay iny ka, raha fafana eo capturer-nay. Zay mahita eo nareo tonga de capturer de alefaso aty daholo. Sady ny antsika système sinoa ty a, mivarotra maromaro a, de bénéfice. Zay mihitsy ny anah ka. Zay mihitsy. Tena hoe ratsy toetra. Deux fois androany hitanareo tsara ny live-ko androany teo tonga de maty ny Facebook de nahazo signal ahako hoe tsy afaka mampiasa an'io ianao a fa be da be ny ianao a dia escroquerie. Enao a escroquerie. Enao a zay niteneniny teo hoe tsy haiko inona daholo izy teo. Gasy fa aiza daholo izy teo. Zany zavatra nataon-dry zareo teo. Gasy fa aiza daholo izy teo. Zao ny zavatra aiza le izy teo nge vakiko eto. Taiza mbola nisoloky olona teto amin'ity teto Madagasikara zany? Ka hoe déloyal, déloyal. Concurrente. Dia diso fanantenana zany miandry an'ilay live avy. Potehan-dry zareo ilay page. Efa niezahana mihitsy hoe ahoana ny hambombana ny page-n'ity. Ka tsy zakako. Ary misy ny page nen'olona 600 000 ariary an. Ny matikamby ihany moa zany no miseho amin'ilay hoe zay tsy mila an'ilay be vava be iny fa ny anay ato an. Aleo eto atao inona raraiko an'izany. Nga volako no miala. Nga volako no miala na hividy firy millions aza nareo. Tsisy raraiko an'izany. Fa ny anahy matoa za manao ny varotrako. Nenazy efa ho 2 millions nefa ny entana mitovy. Kopindry, za vao nanao veloma hoa. Io. De kako tsy nampoiziko. 2 millions, firy millions nefa Fabiola ato manao 125 000 ariary, 150 000 ariary. Ka zay, rehefa tsisy fond de ny Behoririka. Môlamôla andeha hanafatra Alibaba, Alibaba. Deux fois any an-tsena zany Alibaba zany. Deux fois any an-tsena zany Pinduoduo zany. Moindimaindy andeha any amin'ny Pinduoduo, Pinduoduo. Deux fois amizay tsy mahazaka prix amizay, tsy mahazaka amizay. Zay, rehefa samy mivarotra faux marque de samy, fa tsy nen'olona mody ataonao eto Madagasikara zany. Zay mba misy olona mahay a, raha misy manana nareo a, mpanao informatika matanjaka ka mahay, de mba midira aty amiko. De mba ho tena hoe mahita résolution ve? Fa ataoko mihinana ampango ireo olona ireo. Ataoko mahita, ataoko mahalala ny anarako. Zay. Tsy amin'ny mivarotra faux marque ianao no te hilingilingy mandeha any Chine hanao izay ataon'i Fabiola. Zany ho'a ko mivendrana ihany moa zany mahasahy 300 000 ariary e, 400 000 ariary, 500 000 ariary. Diso fanantenana amizay. Inona zany? Inona zany? Aiza? Aiza zany? Aiza? Le olona teo ve? Capturena iny. Mety le hoe maman sely teo. Marary saina hoa, tena olona marary saina. Tsy afaka mbola manao an'le profil vérifié satria hoa le izy efa gafigafin-dry zareo foana. Hitanao le page efa gafin-dry zareo foana io page ko. Tsy hain-dry zareo le technique de vente. Zay, tsy hainy le technique de vente fa te hanan-karena tampoka. Fa nga rehefa hoe mandeha any Chine de hanao lafo be, de hoe tonga de hividy ny olona? Nga moramora ny frais en avion? Tsy maintsy ry zareo ihany io ko. Tsy maintsy ry zareo ihany io ko. Raha mba midira kely amiko aho misy agence mahay momba an'ireo. Dia tsisy vrai zany à Madagasikara eto, tsisy entana vrai zany e! Samy copie daholo, copie, copie. Fa io samy manana masikarenany io, za tsy miditra an'izay varotan'le olona any, fa za kosa tsy tiako hagafigafiana. Tsy tiako hagafigafiana, tsy tiako. Tsy tiako hatao an'izany. Ratsy toetra. Ny entana namidiko teo tsisy dira, tsisy, za teo tsy mivarotra marque zany. Tsy mbola nanao resaka marque aho teo, tsy mivarotra marque mihitsy aho teo fa kilalao any ankizy aho devoly. Fa le nataon'le nanao teo hoe hoe arnaque. Dia ho anareo a, ato indray tsika aloha a, ato amin'ity live a, tontine ity a, ato midira daholo a, fa ato indray tsika. Ato izany tsika aloha mandra-paha. Fa za andeha any amin'ny cyber, ho entiko io olona niteny teo io, ho entiko any io. Ho entiko any io ahitana tsatsarako an'ireo mpamosavy ireo. Tena hoe ndeha. Zay tsy hizaka an'ireo aho fa ah betsaka ny olona mitaraina. Za nga akia naniraka anareo mandehana any Chine an? Za nga naniraka anareo mandehana any Chine nareo? Nareo no te ho môlamôla ho any Chine ko inona nitarainana? Mazakà ry anona a! Zesizesy mipibopibo any Chine any Chine any Chine hum. Satria betsaka hoa fa tsy navoana ahy. Misy vao haingana kely mihitsy nivadika tsy haiko nanao inona izy dia avy eo nanao an'ilay anona dia tamin'ny voalohany tetitetika ny napotika anahy tany Chine dia androany zany za manao akanjo nisy ry zareo avoakako eto zany tiako ho hainy hoe fantatro le fikanareo fa tsy nahomby. Fantatro le fika. Androany za manao anle akanjo manao pub a, de rapitso ry zareo a mitady an'iny akanjo iny de hoe zay mandray commande mandray commande. Zay no nataon-dry zareo tamzay nandeha tany zesta be zany andeha haka ny kil an'i Fabiola zay, andeha hanimba an'i Fabiola zay. Tsy mety mba tsy afaka manao certification anle page zay satria le simbain-dry zareo le izy sy ny alen-dry zareo. De nanao ry kala tonaka ny sisiny nandeha tany Chine, akanjo anaovako androany, nanao ensemble tsy haiko pantalon miu miu aho tamizay, de rapitsony iny ry kala nanao anle miu miu koa de naka sary de hoe mandray commande à Madagascar, tsy haiko ty numéro WhatsApp. Kenda ny taolana satria naninona? De nanao pub nandafo jogging nefa tsy mitovy le qualité. Za nenahy io azavaiko ny client-ko foana hoe ity a ilay a chup chup quality. Ity a ilay a hit quality. Za zany miresaka ohatr'izay foana rehefa manao live. De ry kala zany a. Ry kala zany a. Ry kala zany nieritreritra hoe de nanao live tany, nanao live tany. De za nefany a le hit quality no nataoko live tany Chine. De tsy haiko nandafo 250 000 ariary aho. De nefany za efa manana an'le John's a. Efa nalefako tonga taty Madagasikara le entako. De diso fanantenana teo ry kala tonaka satria nanao live tany Chine amizay koa tamizay nanao live, nanao live de 150 000 ariary ny antsika, ny antsika tsy lafo be a. Kanefa le John's Clontsontsô io tamizay fotoana zay. De John's Clontsontsô tamizay 150 000 ariary ny antsika hozy izy tamizay nanao jogging angambany. Ampifantariko anao de averiko aminao eto zany. Diso fanantenana nareo tamilay jogging. Satria tsy nitovy za nefa efa manana John's Clontsontsô tonga taty Madagasikara. Na ry zareo mbola variana tany Chine, za efa tonga taty Madagasikara nody a. Namidiko 80 000 ariary le ana, de mety le olona nanao tany aminazy le hoe JP tany angamba ny olona mitady morako, nisitaka daholo. Ty tonga de coupé zozo. Tonga de coupé zozo andrikala. Tsy haiko diso fanantenana, misy moa tsy miverina tsony, ny sasany tsy miverina tany, de nisy indray tamin'ny za farany teo de niverina tany. Fa tsy sahy nanao live a, fa ilay nataoko no nalaina de tonga taty Madagasikara vao natao story. Hitako daholo reny ry kala a. Hitako reny, mba mitedava hevitra fa efa tsy mety, efa arako, efa pisoko le afera. Efa pisoko sy tsy nety le nataonareo. Le zavatra efa nataonareo taloha ataovy, iny ihany ataovy fa efa tsy mety tsony le akanjo, tsy mety le manaraka an'i Fabiola. Ao azo madama, ampiasiko aminao le izy androany hoe koboko le izy. De tam'izay zesta be mihitsiny. Zesta be mihitsy zany hoe ny tsika tsy lafo be ohatry ny sasany ozy izy tam'izay. Ny tsika tsy lafo be ohatry ny sasany a, andeha hamely anahy izy amin'io. Fa ny tsika 150 000 ariary ty, nefa le entana jonjoko eo le za olona zany eky sady maka entana any Ilang e, hein? No maka zany eky olona zany eky efa 7 taona mivezivezy tany Sina ndry vao sambany ve de indrindra eny andeha hivarotra sakabelohana eto. Ie, teny zesta be mihitsy, de nanao live tam'izay, de nahazo olona be nanao live, de nanao JP moa ny olonako, satria ny olona mieritreritra zany hoe mitovy le qualité nataon'ny Fabiola le 250 000 ariary nieritreretiny tam'izany, fa nieritreretiny zany tam'izany hoe nefa ny anazy a, za efa nanan'io entana amidiny 150 000 ariary io jonjoko lontsontsô, ny anahy efa tonga taty Madagasikara, fa hitako nidona tamin'ny poto, de mety nisy ny conseil angamba hoe aza manao live rehefa any Chine, nisy ny conseil angamba hoe tsy aza manao live any Chine fa alay fotsiny ny entana, zay entana misy anazy fotsiny alay, de tonga tianareo de ataovy story le izy na ataovy de namidy. Hitako reny pisiko reny, ataovy le efa nahazatra, chérie a, fa za efa 7 taona ny lalao an'ity ato ry zareo nge teo nitsikily tamin'ny live-ko teo iny e, teto daholo ry zareo, teo daholo ry zareo tamin'le live teo daholo ry zareo nitsirika teo izy menakavy maromaro zareo zay vao jery zareo nitsiritsirika teo izy menakavy tavy teo, hitako teo amin'ny live teo zareo menakavy nitsiritsirika teo, de tsy nety le affaire satria andefa tonga any ahako tam'izay aloha, tena nalahelo hoe tena inona ary mitanjon'ireto olo reto zany hoe andeha hanapotika anahy, fa ohatrany hoe Andriamanitra tsy tia ratsy hoa, fa kay a le entako tonga taty Madagasikara, le entako a efa tonga taty Madagasikara, fa nataoko tonga de 80 000 ariary ko entana alaiko 50 000 ariary kosa ve moa de andeha amidiko 150 000 ariary, nefa mandeha sambo, ny frais ansambo eo amin'ny 10 000 ariary, 7000 ariary eo, za zany be eo amin'ny masokarenako zany eo amin'ny 57 500 ariary eo na 60 000 ariary miaraka amin'ny dépensako, za mandafy 60 000 ariary nahitako 20 000 ariary isanisany, de nataoko 180 000 ariary le izy. Ry kala nitetitetika nijesta be hoe andeha hamono amin'ny Fabiola zany nitetika tamin'izay, fa akanjo anaovako androany a, any Chine izy amin'io, de vedaviny iny de anaovany rapitso, fa nefa izy tsy mahita an'le tena le qualité, fa le jonjoko lontsontsoko any Chine nge misy jonjoko lontsontso e, misy hoe misy an'le atoroko anareo zay, ho azavaiko anareo zay a, fa mbola miandry kely a, ho ampisehoko anareo, de amizay vao maika ho hainina be, ho atoroko anareo nahazo an'io entana nisy olona nividananareo entana, de atoroko anareo hoe ty entana ty a, ity entana nividinareo ty jonjoko lontsontso, fa tsy hity qualité zany, de ity entana ty natao hoe qualité, de oza hoe zay mividy an'io a midira MP amiko, fa omeko atsirabidy anao hijery ny qualité an'entako, ahitanao amizay eo tapaka lalan-dratsy mamitapitak'olona tsony zay nge tsy zakan'zareo, satria mamitapitak'olona e, tsika gasy koa moa zany ndraindray venjanako mody satria mahitahita le olona ohatry snob snob le olona. Satria tsy misnobnob, de hoe mieritreritra foana nareo zany rehefa manao entana le olona hoe qualité foana ty entana ty, nefa entana alaina ry Ilang, entana le alaina ry Ilang, de mody hoe ity qualité, de midonto amin'io vidy mandeha mividy 200 000 ariary, 180 000 ariary, ah, tsy haiko, nefa ny a jonjoko lontsontsô zany pas de 125 000 ariary maximum, 125 000 ariary mandeha avion zany, zavatra olona alaina 60, 50 any ary Ilang ary, entana alaina 60, 50, 60 ary RMB, de mody amikamikainan'ny olona hoe ity qualité, ity qualité, ale toto mivendrana ihany matana za, fa ataoko mitomany nareo le mividy an'le ity qualité, ity qualité io, asoako anareo hoe ity ny tena ity qualité a, fa ijonjoko ntsontsô io azonao io, jonjoko ntsontsô io azonao io, ataoko akomboko rehefa ratsy toetra, avoakavoakako eto de kisoparo indray a. Avoakako eto ity a, ity entana ity a, nareo mividy an'io entana lafo be io ity, de kopinareo avy eo hoe oay le rike ary kay zay mody aika zany zay, aika zany zay mividy an'ity ity qualité, ity qualité, mamitapitak'olona fotsiny, gafigafio ihany aho, fa mbola avoakako, ataoko mikatona hatramin'ny tsena rehefa ratsy toetra, za tsy amisavy anao, fa eto amin'ny azy tsika. Eto amin'ny azy tsika ny fahinana. Zay. Asehoko tsara anareo nareo io hoe maty nareo. Eo nareo maty. Tsy nataoko tsy matezitra anah le izy ka. Tsisy rarahiko an'izany. Tsy azonareo mihitsy ka. Le paziko za soparany. Fifaninanana ara-barotra io. Za tsy miraharaha an'izany. Io ito koa ito koa capture ty. Io nani haingo fa io koa anisan'le teo. Alefako any cybercriminalité koa io. Fa io mety io koa anisan'le nanana teo io. Io a haingo a, io capture io. Nani haingo soa, io koa mety anisan'le nanao an'le signal teo io. Tezitra be tsy tezitra an'izany a. Nareo nge tsy mahazaka ny prix ataoko e. Nareo nge tsy mahazaka ny prix ataoko e. Capturenareo io, hitanareo ve io? Captureo io Nani haingo soa io, any amin'ny cybercriminalité. Tony le mpanao signal pazy. Za nga nanao ratsy loha? Za nga, za nga tezitra amizany? Nareo aza ny diso paika na potika anahy tsy mahavoapotika anahy. Nareo ary ny diso paika na potika anahy, inona no ataoko? Za rehefa mahita entana mora ataoko. Ianao ary ma inona ma tezitra anahy? Za nga tezitra? Za tsy tezitra mihitsy ka! Za nga mbola namitaka olona teto? Mivoana nga mbola namitaka teto an! Za aza eto manazava anareo foana hoe ity entana ity an, tsy dia tsara ny qualité an'ity entana ity. Fa ity entana ity an, ohatr'izao ny qualité an'ity. Za tsy mbola namitaka izany teto. Zay mihitsy tezitra izy. Efa henoko ka efa nisy cliente tara tamiko mihitsy misy olona maromaro anie i anona hono lasanao daholo hono ny client any. I anona hono efa ireo mpivarotra ireo mantsy nisy olona nitantara taty amiko nisy mpividy mihitsiny. Ka le client koa nefa ve e mihevitra fa vrai toroan'ny olona voa na vrai zany tsy. Za aloha tsy hitako inona mahatezitra anah zany. Hoe enao tezitra, tezitra inona mahatezitra anah? Za ry reto enao ary misompatra ny live-ko manao signal am page-ko. Raha mafy dia aza signalena ny page-ko raha mafy. Raha mafy dia aza signalena ny live-ko raha mafy. Dia alefaso eto tsika raha samy mafy dia aza mi-signalena ny page-ko live-ko raha mafy. Ko zany ndray ataonao hoe tezitra, inona mahatezitra anah? Nareo manao prix ambony te hanakarena tampoka reo nge marary fo amiko fa tsy za e! Ko hoe nataon'olona inona mahatezitra anah? Inona nataon'olona anah? Inona nataoko olona? Avoakako eto mihitsy. Avoakako eto. Vao mainka avoakako eto ireo mody manao mamitapitak'olona eo amin'ny Facebook reo. Raha zay no tedavina. Mpamitamitak'olona fotsiny. Le olona koa amin'io moa le mpanambola amin'io vao fitapitaka amin'ny mpana eny e manambola be moa nareo ko. Tsy aleo ve ki mena mahantra ny vola. Tsisy concurrent zany ah matoa manao mazaka. Fa le migafigafy no tsy tiako le mipazo gafina. Fa raha hoe samy manao za tena mazaka ka. Matoa manao. Nareo nge tsy mazaka anah e. Reo nge tsy mazaka anah fa tsy hoe za tsy za mazaka. Za mazaka. Za mazaka. Za mazaka. Za matoa manao mazaka. Za tsy tezitra mihitsy azafady a. Za tsy tezitra mihitsy. Inona ma nareo aza tsy mazaka amin'ny prix-ko nareo mandafo 250 000 ariary, 200 000 ariary ary amin'ny thermos. Za mandafo 55 000 ariary nenay usine ko entana iray roa telo ve nandeha andrebirebena vahoaka eto. Tapaka sy ny alendry zareo. Zay aza tsy tompon'ny page miandry live tezitra ko maika fa ianao ka zay. Misy fotoana izy mandritry ny live dia miteny amin'ny client hoe tsy dia no ataontsika eto fa hivarotra fa ny sasany ilaozany mandihy sy mihira amin'ny live. Ohatray, za nga mandihy sy mihira nga ny ataoko eto? Hein? Mandihy sy mihira nga ny ataoko eto? Zay ny anahy ny filinako, samy manana ny système commercial an'io, samy manana ny système varotra an'io. Zany ve ny hirahiranao mandritry ny live? Zay tsy zakan-dry zareo mihitsy le milaza marina ka, satria zareo manambakambaka olona fotsiny atao eto amin'ity live ity. Za aloha za mi-assumer fa le zagafina ary aza mandaingalainga amin'olona. Zay ve maka ary amin'ny usine ndry ary amin'ny Alibaba sy Pinduoduo ny angalan-dry entana. Ahoana moa ndry ny avoaka prix Pinduoduo ny angalana entana ko. Zay nge kira any Chine nge ky ny tokotaninay e. Hum. Ka reo ratsy toetra hoe misolelaka amin'ny taona, misy olona tena misy an'izany, misy olona mpivarotra, misy manana salon de beauté, misy maka entana, tsy mba ratsy toetra zany. Misy olona za tsy ny io tsy ny olona rehetra e. Misy olona mpivarotra, mahafinaritra, tsy mba manana toe-tsaina hoe ohatr'izany. Misy mpivarotra, mandeha any Chine izy dia mitady hoe système hoe inona mba entana mba ataoko, fa tsy hoe andeha entan'i Fabiola. Za efa nieritreritra ny kala fa nanao JP tamin'ny live ndry hono. Hoe mahazaka, za tena mazaka ka! Nareo nge tsy mazaka amin'ny prix ataoko eto e! Mba rehefa mankany Chine dia aza mitady ny fivarotan'i Fabiola fa mba mamorona zavatra hafa amin'izay mety nenao. Fa nenareo vao handeha nareo dia Fabiola. Zareo te, iza no tena mahay an'le sécurité amin'ny Facebook e? Mianatra mba mahomby, iny antsoina ny page-ny. Tsy mety fa zareo efa professionnel. Mazakà ianao. Za nga akia migafigafy ny page-nareo? Za nga akia nandefa fanafody tany an-tokotanin'ny tranonareo? Tena ratsy toetra tsy vanona. Nareo te hanao ze ataoko ako. Zao tsy tafavoaka le entana. Tsy afaka problème tsika tsy afaka tafiditra ao anatin'ny page tontine a. De ho anareo zany a, ity page ity manomboka izao a, ity nanaovantsika live aloha. Ato a, fantatrareo, ato tsika manomboka izao. Ato amin'ity page a, live tonty Fabiola ity a, mandra-pa anaovany azy. Tsy ratsy toetra. Tena hoe ratsy toetra. Dia ianao ve mieritreritra mbola hampandeha ve ny tena? Aleo tena marina zany tontine fa tena hafa be ato ato aminao a tsy zakan-dry zareo. Normal a, za zao nahita live fa misy lamba ao aminao 150 000 ariary de any amin-dry zareo a 430 000 ariary fa gaga be za fa courage ianao de ny iza izy ity ny snob mivilana mody manao an'le mividy an'le 430 000 ariary satria hoe le zay tsy mividy an'le may vava be io nga ke vavako ny anaovan-dry manana 430 000 ariary ny différence ana ohatrino maninona akia raha mena mahantra mahantra be da be tao Madagasikara ty fa maninona akia raha mena mahantra ny vola fa tsy miseho amin'ilay zany andeha hidiran-dry sens unique hoe ary iny kitaba be le ramatoa iny, le ramatoa iny may vava be hoe le ramatoa iny mataty mataty taty Snobnobo ny vilany tsy hay na vola notsosaina izany na vola moinina fa matimaty kiambo eto amin'ny Facebook fotsiny. Za matoa manao prix ako ambany a. Za manao prix ambany, za tsy andeha hiditra fatiantoka. Mpiasako 70 anie ny mpiara-miasa amiko e, 70 olona. Feno izy mianakavy ato amin'ilay vato fa izahay zany tian-dry zareo dia avelao avelao ny vendrana hividy any. Ah zay kia! Aleo ny vendrana. Tsy zakany ilay réduction 75%. Ankehitriny koa moa zany. Ka zay, ny andala sendry rehetra rehetra. Ny adala sy hendry rehetra rehetra lasa mihazakazaka any Chine mandeha mindram-bola any amin'ny banky. Hum, na manana kely lasa any Chine. Dia vao tonga any Chine anie ry zareo e! Dia mila moa zany tena gaga mihitsy. Fa dia aiza no misy an'i entan'i Fabiola? Tena mahadaladala a! Entan'i Fabiola any andeha tadiavinao any Chine fa tsy mba hoe mba manontany olona ianao hoe aiza kay mba misy entana tsy dia be mpanao? Tsy mba zany ve ny ataonao? Hoe aiza kay mba misy entana tsy dia be mpanao? Aiza kay mba misy entana mba tsy dia. Fa ny tetinao anao indray? Ny vadiko izany tsy tia adiady izany fa rehefa mijery azy fa hozy izy hoe mihinana fatiny mihitsy anaovan'i Fabiola azy. Mba tonga any Chine ry neny ary rehefa tonga any Chine dia mba mitedava entana mba toerana fa hoe aiza ny toerana tsy dia be. Zay atao rehefa tonga any Chine. Zay re atao rehefa tonga any Chine dia zay atao. Aiza mba misy entana tsy dia be mpanao. Fa mba fadio a hoe aiza ny entan'i Fabiola. Fa ianao midona amin'ny poteau foana raha vao ny entan'i Fabiola no tediavinao dia ianao midona amin'ny poteau eo foana. Zay no teneniko anao tsara zay. Zay no teneniko tsara zay. Raha vao handeha any Chine ianao ka ny entan'i Fabiola no andeha dianao any Chine dia tonga dia omeko ny mahereza ianao. Fa dia tsy maintsy faty antoka no raisinao. Mba mitedava zany hoe inona ny zavatra mba tsy de be mpanao. Fa tsy hoe ny aiza ny angalan'i Fabiola entana ny andeha tedavin-dry vao tonga any Chine ndry fa de midona amin'ny poteau de faty antoka ny raisina. Ho alain'ny banky hatramin'ity tôbila na trano kely vao vita a. Efa miteny aho zay. Hum. Mba rehefa mandeha any Chine de mba mitedava zavatra be da be ny zavatra tsy be mpanao mbola azo atao any Chine. Be da be ireo tsisy mazaka namana loatra be da be ireo be da be. Aiza ny sahanako ty? Tsy zakan'ny olona le conteneur be tantine. Tonga ireny a, mahalahelo be le toe-tsaina. Ka nenazy miloloha saseko, sase mainty be da be ny lolohaviny any Chine ko. Mbola mbola andeha andeha any amin'ny Fabiola. Io efa sens io dia sens foana. Tena mahasorena, tena mahasorena. Tena mahasorena, tena mahasorena. Zay ny afarako anareo pa nareo a, nareo efa tonga any Chine, ho anareo mandeha any Chine, anafarako anareo tsara zany. Anafarako anareo mandeha any Chine a, mba rehefa tonga any Chine dia mba mitedava zavatra tsy dia be mpanao, fa tsy ny entan'i Fabiola a no andeha ho tedavina, fa dia midona amin'ny poteau foana, dia efa miteny aho zay, ary mampitandrina anareo tsara zay, mampitandrina anareo tsara zay, rehefa mba mankany Chine a, rehefa mba misy olona le manontany olona le inona izy ity? Vadina sinoa ahoana akia? Tsisy mascarena moa fa vadina sinoa. Andeha kiaka vadina sinoa. Za mbola tsy nitaingina sinoa, za mbola tsy hita bobota sinoa. Za tsy manambady sinoa zany, gasy ny vadiko. Za tsy manambady sinoa zany. Tsisy mascarena, tsisy mascarena manambady sinoa ahoana? Iza koa no nahita anao fa manambady sinoa? Tsy mbola nanambady sinoa aho, tsy manambady sinoa, tsisy vady sinoa, gasy ny vadiko. Vady sinoa, tsy manambady sinoa mihitsy ahako, ka hoe tsisy mason-karena. Mpiasa firy ve ki? Nga ny karama atao amin'ny mpiasa, nga ki nenah ato misy latsaky ny million ny karaman'ny ankizy ato amiko ato, tsisy latsaka ny un million ny karama ato a! Dia ahoana no hidirako fatiantoka amin'izany? Vady sinoa, vady sinoa. Za tsy mbola nanambady sinoa zany. Gasy ny vadiko. Za tsy mbola niaraka tamin'ny sinoa sy niaraka tamin'ny vazaha. Za tsy mbola niaraka tamin'ny vazaha zany. Ampifantariko tsara zany. Ka hoe tsisy mason-karena, tsisy ma- inona akia ny diako andeha ho any Chine? Ny zanako kely laozako alavitra any. Zany hoa vao tonga any Chine dia aiza ny fangalan'i Fabiola entana, aiza ny fangalan'i Fabiola entana, aiza ny fangalan'i Fabiola, zany no mamparary saina. Zany no mamparary saina hoe aiza. Aiza ny fangalan'i Fabiola entana. Za tsy manambady sinoa, za tsy mbola nanambady sinoa ary tsy niaraka tamin'ny sinoa zany. Tsy zakan-dry zareo mahita an'i Lebanon sy le Samy manana ny anjarany io. Kafina le page. Le tsy afaka manao an'le tante Fabiola dia ho antsika tonga dia midira. Ratsy toetra. Tsy afaka hoa, tena tsy afaka manao. Ty zao mbola hoe jusqu'à 12 2025. Tena faly aho tamin'ny maraina dia zao. Satria le hoe hanao réduction 75% ahako. Zany e gaga e. Ka za rehefa manao live dia manaraka eto daholo zareo dia avy eo angatahany ami daholo nareo. Zany e gaga e, mahazo demande d'amis marobe amin'ireo vente en ligne ireo aho depuis za tato aminao tato. Tsy za ki tsy miaraka tsy nianina sinoa zany e. Ah, le page ah mandeha fa ny live no tsy afaka anaovana fa mandeha foana le page Tantie Fabiola. Afaka anaovana pub iny page ko iny ah fa mbola tsy afaka anaovana live. Afaka anaovana pub zany le page ah. Afaka anaovana pub ny page. Afaka anaovana pub le page a, fa tsy afaka anaovana live aloha zany. De ato amin'ity live tao an'ity Fabiola ty ezahanay hoe partager-na eto foana. Afaka anaovana pub le izy a, fa tsy afaka anaovana live. Torana mihitsy ko tsy zaka le entanako le Valentino. Mbola ka mampatahotra ho apoakako eto aho zay, apoakako eto zay. Nareo apoakako eto zay, ho apoakako eto a. Ho apoakako eto zay. Alefako eto a, nareo le hit quality, ho avoakako eto hoe hit ve le hit quality ô? De ity, ao nareo miboka maty vola any. Nareo miboka maty vola any. Tena hoe ratsy toetra. Tsy zakany le amoa. Tsika tsy mijanona zany matoa mbola ny zareo zao mibitaka be nge satria tapatapaka le live e. De zareo mibitaka be e. Bitaka be izy satria tapatapaka le live a, de mibitaka be izy. Mbola andraso aloha fa mbola de hoe tsy afaka manao live tsony aho zany. Tsy afaka manao live tsony ahako a. Tsy afaka manao live tsony aho. Hoe tsy afaka hanao live tsony aho zany a. De hoe mibitaka amizay a, de hanao prise tiany atao. Io tsy araka zareo le misy an'le Rahoviana indray misy ny orchidée. Vao nahatonga ka reo mihitsy ny tsy zakan-dry zareo satria vao nahatonga an'ireto voninkazo ireto aho. Vao nahatonga an'ireto indray aho. Tsy zakan-dry zareo. Tsy vao nahatonga an'le orchidée aho. Ito le orchidée e.